Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme! Manifesto! Ambonin'ny tanana! Teboka roa midina an-dalana! lalana! Fandriampahalemana! Sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialamboly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Ny zavatra ataontsika dia hoe maika dia maika dia maika hanangana firenena vanona. Ary raha hanangana firenena vanona isika, voalohany indrindra amin'izany, tsy maintsy amboarina aloha ny fisainana, amboarina ny toetra amam-panahy, ary indrindra indrindra amboarina ny fiainana miaraka amin'ny mpiara-monina rehetra. Ny Malagasy aloha, Madagasikara aloha, zay vao ny hafa. Dia izay no anamboarantsika ny lalana. Manao lalana izany an, zavatra tsy manavia an'i Dada zany. Ity an atao hoe manifesto. Ny atao hoe manifesto an dia fanomezan-toky. Manome toky anareo vahoakan'i Latsinainy Bakaro aho. Ianareo aty amin'ity faritra ity. Manome toky aho fa ny listy ny fanomezan-toky ato tanterahako avokoa. Voalohany amin'izany hoy aho aminareo teo hoe amboarina ny lalana, asiana ny fandriampahalemana, tsy maintsy miverina eto amin'ny tany sy firenena ity ny fandriampahalemana. Nahoana nahoana? Aza manahy intsony nareo a fa hiova manomboka izao ny fiainanareo. Tsy hisy intsony ny tebiteby, tsy hisy intsony ny ahiahy, tsy hisy intsony ireny mpangalatra ny ombinareo any an-trano ireny. Mody an-trano daholo amin'izay ny zaza amam-behivavy matory amin'ny alina. Ah. Ireo mpitandro ny filaminana ireo, omena fitaovana tena arifomba toy ny ireny drone ireny a, tsy misy pilote ireny fa tonga dia arina daholo aiza misy an'ireny mpangalatra omby ireny. Omena an'ilay camera surveillance ireny. Ary ity no tena zavatra lehibe, asiana police de police. Mba hahafahana manara-maso ny asan'ny polisy. Misy polisy, dia mbola misy polisy eo ambonin'ny polisy. Ny fitsarana manao antso avo ary milaza vahoaka malagasy rehetra fa tsy maintsy apetraka eto ny fitsarana marina ary marina marina foana. Noho izany tsy misy intsony izany hoe fitsarana itongilana izany. Ka izay no havako hoe manana traikefa ary hampiasa fitaovana arifomba dada hametrahana an'izany hoe ady amin'ny tsy fandriampahalemana izany. Ireo zanakareo ireo zanako ireo. Ary hitanareo tsara fa tsy hoe resaka be fotsiny izany teneniko izany fa efa nisy izany an. Nividy tablier ho an'izy ireo mitovy daholo an, mba tsy hisy ambony sy ambany, tsy hisy manana sy tsy manana. Mitovy daholo. Name kit scolaire an'ireo tsika. Ao averiny dady refa aza matahotra nareo. Omeny dady reny. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25.